Malala, etsy kely ange. Efa haiko fa mafy amintsika izany fanapahan-kevitra ny ray aman-dreny izao, nefa mpiononaky ny saina. Tsy afa-manoatra tsika. Hajaina ny teny ray aman-dreny fa fitiavana antsika zanany matoa zareo miteny. Zany an! Lay ratra nandalovana efa maromaro zay. Fandroany nahareo eny amintsika roa tsy anjara. Tapitra hatreto zany le hoe mandrakizay. Fa lay vy nifanambady lasa fitia voarara. Manongo tena ihany e, fa tena tsy mampino. Fa hoe farany eto lay fahasambarantsika reny. Na tiana na tsy tiana, tsy mety hifanadino. Fa ny ivadianantsika sy mankatò ny ray aman-dreny. Mafy amiko ny hisaraka aminao malala. Nefa sarotra amintsika ny tsy hankatò. Tsy maintsy manaiky lay fitia voarara. Fa ny ray aman-dreny ange ky Zanahary faharoa. Atrakao ny loha fa fihenana izany. Atao ahoana moa fa tsika tsy afaka manoatra. Efa zay koa ngamba no lahatry ny tany. Courage fa ny ankafa ndray aloha manamboatra. Ekeko atsika roa samy vonona amin'ny tokantrano. Nefa ny lalantsika tsy maintsy hizara roa. Fanambadiana orina tsy tsara tsy tsodrano. Tsy maintsy hifandao na dia mifankatia tokoa. Tantara vao nanomboka iny fa rava sahady. Dia sanatria ve za handray anao ho anabavy? Tsy maintsy hanao veloma na dia tsy mampino. Hoe ny amintsika roa no lasa hifanadino. Yeah. Dia misodrano anao za rahavako mahita ny anjara finaritra. Fitiavantsika tsy rava fa ny lalantsika no misampana. Na dia mifankatia dia tsy afaka miara-dalana. Eh, miangatra ny tany. Lay ho avy sika roa zay efa vita vinavina. Dia tsy tody hatramin'ny farany fa nisy ny sakana. Tsy afaka hotohizana fa maro manakiana. Zay le hoe fotoana vita tsy maharesy ny sampona. Nefa ray aman-dreny ankoatra ny olo-bato mafana. Tsy hanoro lalan-dia sesika rariny raha ekena. Ny faniriany dia ianao hiandrandra fahazavana. Tsy ho tafita amin'ny tanjona zay mba tiany hokendrena. Angamba tsy ohatr'izao raha ohatra tsy nisy azy ireny. Fa be ny sedra vitany sy ny lalana nodiaviny. Mikendry izay hahatsara antsika izy matoa miteny. Ny antsika vao manemitra eto fa ny azy efa rolaviny. Ka aleo tsy misisika sao dia folaka an-datiny. Fa nenina tsy aleo mantsy fa mandatsa ao aoriana. Dia tsy etiketipo fa mila mijery ny ankilaviny. Sao lasa be tohika dia avy eo mena fijaliana. Na marary aza ny fo dia zana-pandeferina. Mena ambany nomena tena dia tsy afa-manoatra. Ahitana masoandro izy ka aleo mba tsy toherina. Satria raha tsy voasodrano dia tsy hisy fiainana hivoatra. Fa ireo vitantsika ireny angamba tsy hanenenana. Ny antsika roa fitia voarara ka tsisy azo atao. Satria tantara efa vita ka tsy hiverenana. Fa tsara kosa angamba dia mamorona vaovao. Yo! Zay le tantara zay, fitia voarara. Eny Tafara e. Telo Antraray. Kopy anao zay. Yo.